Dia faly miaraba anareo any atokantrano iray tompoko lasy tompoko vavy amin'ity lohabary andasy ho fiarovana ny tontolo iainan'ity ao anatin'ny programme SCEPS izay arahana amin'ireo sehatra tsy miankina miaro ny tontolo iainana izay vatsian'ny vahoaka Amerikanina amin'ny resaka arabola. Lohabary andasy fahavalo ty atrehantsika androany ity. Somary miavaka kely ny lohahevitra amin'ity androany ity satria raha teo aloha tsika atao hoe somary nandonda tabatra foana no ireo fitrandrahana tsy ara-dalàna ny harena voajanahary dia amin'ity lohabary andasy fahavalo ity tsika dia mba hiezaka kosa izahay mpanao gazety sy ireo tovahiny miaraka aminay ato mba hikaroka indray vahaolana mba hampanara-dalàna izany fitrandrahana ny harena voajanahary zany. Ny lohahevitra amin'ity androany ity moa zany dia ny hoe ahoana no hanatsarana ny fiaraha-miasa eo amin'ny rehetra ary inona ny anjara asa sy andraikitry ny tsirairay mba ahafahana miroso amin'ny fitrandrahana ara-dalàna ireo harena voajanahary ho tombotsoan'ny be sy ny maro. Kanefa alohan'ny tena irosotsika amin'izany ady hevitra zany dia angatahana aloha Ramatoa Andrianary Sata Michel mba hanazava misimisy kokoa ny atao hoe programme SCEPS sy ny fiaraha-miasa atao amin'ny mpanao gazety. Satra betsaka indrindra vonjy dia faly miarabantsika rehetra ny any atokantrano ny tonga manatrika an'ity lohabary andasy fahavalo ity. Ty afandarana asa anankiray ity moa zany dia fantatritsika amin'ny hoe SCEPS ny anarany fa tsy ny USAID vola izy io dia hisorana ny zareo indrindra zany ary hisorana koa ny fahatongavan'ny zareo eto androany ary ny fanatotosany io programme io zany dia erahana amin'ny VVF trafic conservation internationale ary ny Wildlife Conservation Society. Raha jerena dia mipetraka amin'ny fanontaniana hoe inona ny tena fanamby goavana amintsika eto Madagasikara. Araka ny fantatritsika dia nanomboka tamin'ny crise politika tamin'ny 2004 zany dia tsy nitsahatra mihitsy ny fanondranana atsokosoko sy ny fitrandrahana tsy ara-dalàna an'ireo harena voajanahary eto amintsika izay nitarika indrindra ny kolikoly sy tao koa ny tsy fampiaran-dalàna. Erahantsika mahalala fa maro ireo vahoaka malagasy zany izay ao anatin'ny fahasahiranana ary tena miankin-doha amin'ireo harena voajanaharytsika ny fiainany. Ao koa nefany fantatritsika fa anisan'ny tena manan-karenitsika raha ohatra ka ny resaka biodiversité zany no jerena. Nefa araka ny voalaza teo koa dia misy ireo olana mipetraka amin'ny fampiarana ny lalàna sy ny fakantoavana ny lalàna eto amintsika. Tao anatin'izany indrindra dia napetraka ny programme SCEPS zany tao amin'ny faritra telo amin'ny faritra Tsinanana iny zany no nanaovana an'ity tetika azy ity dia nisy ny corridor ho any avaratra izay fantatra amin'ny hoe Komatsa, nisy ny Mamabe ary nisy koa tao amin'ny kazina ny corridor ankenieny Sahamena. Ny tena tanjona tamin'ity tetika asa anankiray ity moa zany dia mifanatsarana ny fahaiza-manao any vahoaka tsy ankanavaka indrindrandrindra fa ny fiarahamonim-pirenena zany mba ahafahany mandray anjara amin'ny ady atao amin'ireo fitrandrahana tsy ara-dalàna sy ny fanondranana tsokotsoko ny harena voajanaharytsika tamin'ny alalan'ny fanomezana azy ireo ny fiofanana sy ny fanamafisana ny fahaiza-manao an'izy ireo. Araka ny teneniko teo dia tao zany trafika izay nanao ny asa hoentina anatsarana zany ny fahazahoantsika hoe inona marina ireo fitrandrahana tsy ara-dalàna zany izay misy fiantraikany amin'ny harena voajanaharytsika dia tao anatin'izany nisy ny famokarana atotam-pahalalana mikasika ny andramena sy ny reptile tafiditra ao anatin'izay ireo sokatra zany izay tena hiaran'ity fitrandrahana tsy ara
ara-dalàna sy ny fanondranana tsokisoky ity. Tao kory zareo WCS izay niara-ny asa tamin'ny communauté zany nanao an'ny fanaraha-maso teny fotony antikatra hoe fitrandrana tsy ara-dalàna ity, dia nisy moa zany ny fampiasana ny lem smart tao anatin'izay. Ny VVF kosa indray dia nanamafy ny fahaiza-manao amin'ny fiarahamonim-pirenena mba ahafahana miady amin'izany fitrandrana tsy ara-dalàna zany. Dia amin'izao fotoana izao misy ny coalition anankitelo izay efa mipetraka ny anatin'ireo faritra anankitelo izay nolazaiko teo ary mandray anjara amin'ilay atao hoe ady sisika. Dia conservation internationale moa zany dia niara-ny asa tamin'ny mpanao gazety mba hanatsarana ny fanaparitahana ny vaovao mikasika ireo fitrandrana tsy ara-dalàna sy ny fanondranana tsokisoky ny arena voajanaharintsika. Amin'izao fotoana izao mikasika indrindra ny fiarah-miasa amin'ny mpanao gazety zany dia misy ireo tranom-panaovan-gazety fahita lavitra, ireo fampitam-baovao izay nandefa ny mpanao gazety ao aminy zany anatrika ny fiofanana izay nomena hoentina manatsara ny technique d'investigation an'izy ireo, ary tao anatin'izany koa ny resaka standard professionnel. Enina amby telopolo ny isan'ireo mpanao gazety nofanina tamin'izany, ny ankamaroany dia eto daholo, ary efa manana izay fahaiza-manao amin'ny fanaovana ny fanadihadiana eny fotony izy manao an'izao forum zao misy koa zany ny fizarana atao amin'ny resaka réseaux sociaux. Dia ao anatin'izany koa araky ny lazaina teo hoe ny lohahevitra izay niraisina tao anatin'ny tikatra tetikasa ity zany dia ny lohahevitra mahakasika indrindra n'ireo fitrandrana tsy ara-dalàna sy ny fanondranana tsokisoko mba entina mampafantatra amin'ny be sy maro. Nisy ny ady hevitra araky ny volaza teo dia lohabary an-dasy fahavalo tia ataontsika ity efa nisy ny fito zany izay natao raisan'ireo tompon'andraikitra maro samihafa anjara zany ny dina hevitra mikasika amin'izay lohahevitra fitrandrana tsy ara-dalàna sy ny fanondranana tsokisoko. Dia misy koa ny fanokafana n'ireo réseaux sociaux, blog sy ny Facebook zany ahafahana miresaka indrindra an'izay fitrandrana tsy ara-dalàna ny arena voajanaharintsika izay. Izay angamba fanazavana tsotsotra nataoko fa hiditra amin'ny lohabary an-dasy tsika. Androany moa dia Rola zay no miaraka aminareo eto amin'ity lohabary an-dasy fahavalo ity dia Andriamatoa Saboto José izay mpanao gazety avy amin'ny gazety Taratra ary solontenan'ny gazety Taratra any Toamasina ihany koa. Miarabanao Andriamatoa Saboto José. Miarabanao namana vonjy ary miarabantsika rehetra tonga manatrika eto ary miaraba ihany koa ireo mpanaraka amin'ny fahitalavitra isa-tokantrano. Zara telo ny fandarantsika androany. Ny tapany voalohany dia resahantsika manokana ny hoe inona ilay atao hoe arena voajanahary sy ny hoe raha arena tokoa ireo dia hijerentsika an'ilay hoe ohatrinona ro no mety ho vidin'ireo arena ireo satria matetika lazaina foana fa mipetraka ambony arena ny malagasy fa tsy fantatra koa hoe arena ohatrany ahoana marina ary ireo arena ireo. Ny tapany faharoa dia iresahantsika ny momba ny hoe manahoana ny resaka lalàna mifehy ny fitrandrana an'ireo arena ireo ary iza ny tompona andraikitra, inona no mety lesoka mbola mahatonga n'ilay hoe fitrandrana tsy ara-dalàna ny arena voajanahary. Any amin'ny tapany fahatelo tsika dia iresaka kosa hosokafantsika ny ady hevitra ahafahany tsirairay mandray anjara mba ahafahana mizara ny hevitray, ahafahana ihany koa miady hevitra. Fa alohan'ny tena hoe anomboantsika dia angamba ny tsara aloha raha mba manao présentation kely tsika fa nolorana ny tena ny tsirairay hoe iza no anarany dia avy ao amin'ny iza. Angamba ny atomboko ao aminao ihany Ramatoa Andrianarisata Michel satria ianao nefa nanomboka azy teo. Andrianarisata Michel avy ao amin'ny conservation internationale. Sainty Aratsimbazava avy ao amin'ny trafika. Ranarvelo Valencia avy ao amin'ny WWF. Nzivaka Tsitormanga, Fondation Tanimeva. Rina Randrenakiso, journaliste amin'ny gazety Express de Madagascar. André Norvelo Perelio avy ao amin'ny direction générale forêt. Rajarifony Andriatso avy ao amin'ny direction générale forêt koa. Tidira Tsimbazavy, filohan'ny fikambanana réseau des faits divers investigateurs de Madagascar. Niara-niasa tamin'ny CS ny programme SCEPS nanatotosa
nanao enquête et investigation manirana ny nosy tany amin'ny faritra voary ny ekipanay. Andrea Tsimetra Ertina avy ao amin'ny ministère de la sécurité publique. Masiaro Solo Mathieu, mpanao gazety avy amin'ny Taratra. Nathalie Rasolonjatov, journaliste ny gazetiko. Harvel Kati avy amin'ny radio feon'ny Moramanga avy any Moramanga mazava ho azy. César Ratsirahonana avy amin'ny fondation ny aire protégée biodiversité de Madagascar. Mara Voulamrante Donna, directeur de la régulation des médias, ministère de la communication et des relations avec les institutions. Randriamanampisoasina avy amin'ny Durel Wildlife Conservation Trust. Erlala Randriamahazo avy amin'ny TSA, Total Survival Alliance. Salama tompoko, Rizarany Varson, Waves, Banque Mondiale. John Randriamanatenasoa, directeur général adjoint, Madagascar National Parks. Ndranto Razakamanarina, filohan'ny Alliance Voarkasa. Randriamahe Farson Hervé, direction générale Ndouane. Miramanana Rosin, colonel avy amin'ny Tobra Trimanjava. Commandant Beavana, avy ao amin'ny secrétariat d'État chargé de la gendarmerie. Servirany Larsona, filohan'ny placage plateforme ny corridor forestier Ankeny N'Djamena. Lalaina André Naval, mpandrindran'ny coalition de plaidoyer ny société civile environnementale amin'ny corridor Ankeny N'Djamena. Randre Moramanana Emilien, président de fédération VOI, manakambany Est Ambatorasa. Tantely Harrison, fikambanana AVDPM avy ao Moramanga. Stéphano Razafindraiva, journaliste ny radio Fivoarana ao Mandritsara, représentant ny radio Don Bosco. Eliane Rasoatina avy amin'ny radio ny atsika Tanambao 5 Thomasin. Sir Razafimandimby ao amin'ny kabinetran'ny tale général Bianco. Rassambavavy Jeanne Gatter, adjointe chef de service police de l'air et des frontières. Joël Rakotomalala, mpanao gazety misolo tena ny ditandrazana ny Thomasina. Setandriamaroasina, mpanao gazety eo amin'ny l'Express de Madagascar. Tina Razafmatratra avy ao amin'ny USAID. Dan Weiner, USAID. Corinne Raphaël avy amin'ny USAID. Lanty Malala Saondranirina, journaliste ny matrice ny radio Vonio Thomasina. Afro Marceline, journaliste ny radio Vonio Thomasina. Mbola misy namantsika moa zany vao tonga ary misy koa ao afarafara ao ngamba ny tsara ihany koa zareo mba mampafantatra ny tenany alohan'ny tena idirantsika amin'ny lohaparendasy. Arrive John Emile avy amin'ny ministère de la justice. Nicolas Varson, mpanao gazetiny Le Daily.mg. Yves Samuel John, journaliste amin'ny Taratra. Foirane Espérant, journaliste TVM. Tandriamanana pakasarany TVM. Fondarakotondratsimba, mpanao gazetiny radio Oasis. Mamraparany coordinateur d'éducation environnementale amin'ny ICI. Zasora Oely Arvelo avy amin'ny conservation internationale tompoko. Eny ary tompoko lasa tompoko vavy hiditra amin'ny tapany voalohany amin'ny ty lohabary andasy fahavalo ity isika. Ho amin'ny ty tapany voalohany ity dia asaitsika amin'izany ny solotenany ao amin'ny ministère ny tontolo iainana, dia ny ao amin'ny WEFSA, dia ny ao amin'ny trafika, dia asa ihany koa ny ao amin'ny Madagascar National Parks, izay resahantsika ny hoe inona marina moa le atao hoe harena voajanahary zany. Tsika reto mety samy manana ny fomba fijery, ny fomba fievina an'izany atao hoe harena voajanahary, mety hoe ny ala, ny sokatra, fa asa ho anareo izay atao hoe tompon'andraikitra miasa ao amin'ny sehatry ny atao hoe momba ny tontolo iainana, asa mba tsara ampahafantarina ny tokantrano any ngamba
angambany atao hoe inona ny tena atao hoe arena voajanahary a dia angambany atombotsika amin'ny andrembavilanitra satria izy tokany eto angambany aloha dia omentsika ny eo amin'ny trafika ny resaka dia manaraka eo angambany eo akaikiny ihany eo amin'ny ministère ny environnement dia manaraka eo ny eo amin'ny Madagascar National Parks dia asa tsy mahadiso angambany eo amin'ny waves no mamarana ny le fanontaniana izay. Ny hoe arena voajanahary arak'izay efa anaran'izay dia ny zava-misy rehetrarehetra na rano na ala na biby na zava-maniry ao anatin'ny toerana anankiray izay ampiasan'ny olona amin'ny fiainana andavanandro ary koa ampiasana amin'ny fiarikarena eo anivon'ny fotony fa koa eo anivon'ny firenena. Zay ngamba ny ataoko hoe famaritana farany tsotra indrindra. Sora tompoko. Ny asanay dia amin'ny contrôle forestier fa naty zany ary manana nolazaina raha ary vonona ny andre anjara eto. Capital naturel moa zany no resahana dia za ngamba tsy hoe amin'ny famaritana be fa ataoko hoe io zany ny anto piscine eo amin'ny ministère ny écologie, environnement, mer sy ny forêt dia ny tsinjon'io capital io mba hiainany tsika amin'izao fotoana izao ary lovaniny taranaka faramandimby mba hisy foana io zany mandrakizay misaotra tompoko. Raha miresaka zany arena voajanahary zany dia mazava be fa raha Madagasikara zany zao no ny amin'izay lafin'izay no jerena dia tena arena lehibe tokoa zany io atsika. Tsika dia tafiditra ao anatin'ireo le atao hoe hotspot moa zany na hoe toerana manan-danja zany raha jerevana amin'ny lafiny amin'izay arena zay manerana an'izao tontolo izao tafiditra ao aminatin'le 430 sika. Raha jerena ny hoe maizy ny arena voajanahary tsika dia tafakatra avy dia avy mihitsy satria any amin'ny 20 isan-jato tsy misy afa-tsy eto amintsika raha ny resaka biby ary ny 90 isan-jato tsy misy afa-tsy eto amintsika raha ny resaka zava-maniry. Zany zao tena hoe mazava-dehibe azy zay tsy nataon'olombelona zany fa dia nahary nanahary azy dia eo anatrehany misy ny arena voajanahary voaraha voakitiany izy zany dia mazava be fa tsy vitantsika intsony mamerina azy toy ny nanaovany nahary azy. Zay zany zavatra anankiray lehibe angambany tsara tsindriko. Misy fivoarana fotsiny ngamba izy taloha tsika ohatra mampiasa hoe aty amin'ny web moa resaka économie kokoa zany somary mampifangaro ny environnement sy ny économie. Raha taloha tsika miresaka hoe ressources naturelles mialatsy fa lasa vazaha izy aloha eto dia zao izy lasa misy hoe capital naturel zany hoe efa manomboka mampiasa fiteny économique koa lasa capital le izy zay ngamba ny isan'ny fivoarana lehibe aloha hoe ny fanaovana nyty resaka tontolo iainan'ity dia misy fivoarana koa fomba fisainana. Raha taloha zany tena hoe alora angaharovana 100% fa dia nefa ny etsy an-daniny mety misy olona tsy mihinana nefa le gidro sahantsika dia ohatrany tokony jerena zany le économie sy le environnement zany hoe le mijery an'izay fifandraisana tsara hoe entre en conservation fitandrona ny zavaboary sy ny fampandrosoana ny toe-karena zany tena zava-day lehibe. Dia izay zay fivoaran'izay koa tokony jerena ao anatin'ity fomba fijerentsika ny vahaolana rehetra mikasika ny momba ny tontolo iainana eto Madagasikara. Inona ny tokony atao amin'izay tsinjovantsika zay ny ary économie ny Madagasikara zay sy ny fiarovana ny tontolo iainana ametrahantsika hoe ahoana toe-karena malagasy zany raha manana ireo arena voajanahary reo tsika raha sandaina ary izy io inona ny tokony fomba hoentina atongavantsika amin'izay mba isiany le hoe tsy ny vahiny foana no ahita vokatra ao amin'le arena eto amintsika fa itsika malagasy koa zany mba ahita vokatra. Kontina ireny zavatra ananantsika ireny dia sandaina hoe 4 millions de dollars 4 milliards d'ariary. Marina tokoa ny teny mpanao gazety hoe problème atsika indrindrina mpanao politika dia ohatra miresaka be hoe manan-karena nefa ny tsy malala kory firy marina ny eo ambany eo. Ny zavatra atao mamalinky ny fanontanian'ny namantsika amin'izay zany zavatra atao voalohany anisan'ny voalohany moa fa tsy teny hoe voazay ny voalohany dia tokony mamantatra aloha tsika hoe firy marina aloha ireo. Io zany ohatra ny eo tokantrano tsika zao raha ohatra hoe tokantrano anankiray misy olona fito le fahafantarana an'le fito aloha dia efa zava-dehibe. Raha manana vary ray gony tsika dia fantatsika hoe ahoana fomba hitantanantsika ny vary ray gony mandritry ny ray andro mety mihinana vary 3 kapoaka sy tapantsika zany mba hahatongavan'le izy hatrany amin'ny farany volana. Dia ohatran'izay koa ity resaka arena voajanahary ity tokony fantatsika aloha zany hoe
firy marina ny arentsika ao a firy ny isany fizika zany na mètre cube na tonne fa avy eo a tokony fantatra koa ny sandany araboly zay ny atao hoe compte monétaire io reny chiffre reny tsy tokony mijanona hoe taremarika fotsiny fa tokony ampiasainy indrindrindrindra ny mpanao politika tena le manao politika zany mpitondra fanjakana sy ny mpaka fanapaha-kevitra eto amin'ny firenena mba ahafahana manao politique publique manao politika metimety kokoa hatramin'izay ngambany politika atsika indraindray ohatra ny sanatry vava manao tsato-pisy fotsiny fa tsy de miankina amina hoe misy chiffre ahafahana manao politika metimety kokoa de zay le fakana aloha ny zava-misy eto amintsika zay tokony alanantsika chiffre mazava tsara hoe firy tonne de cobalt ny ao ambanin'ny tany eo a misy firy milliards de dollars zay a rehefa fantatry ny fanjakana zay ohatra hoe misy zao dollar milliards de dollars ny eo anatiny eo ambanin'ny tany eo ohatra fantatsika fa misy projet anankiray ohatra hoe 29 ans ny 7 taona ny fahaveloman'io projet io de afaka mitetika zany ny fanjakana hoe ohatrohatran'izao zany ny hetra tokony alaiko isa taona mba ahafahana mahazo tombony rehetrarehetra ao anatin'le izy zany hoe raha tsy mahalala an'izay chiffre zay zany ianao de tsy afaka aminao politika publique mazava tsara ohatra hoe mety anankiray izay dinika ataony eo amin'ny samy économiste zao de ohatra hoe maninona rangava tena ohatra menimenina be foana ny olona hoe toetrany tsisy fiatraika mihitsy ty resaka fitrandrahana ilminita QMMT toetrany tsisy fiatraika ohatra memantra le olona fa tsy hitany mihitsy tonga ny aminy le izy de hoe misy le adevitra atsika fa maninona ny 1% fotsiny ray isanjato roa isanjato fotsiny alaina am'ireo compagnie vahiny reo de zany zany tokony hoe ala-bazin'inona tamin'ny alalan'inona na tanan'le 2%. Tsika ve mba nanao calcul hoe ohatran'izao marina no ambany tany teo a de mba ahafahantsika mitetika hoe raha maka 2% foana tsika mba mety ho mahazo tombony amin'izay ny fanjakana de zay ny ilaina le chiffre de ohatra hoe dinika anankiray zao ataon'ny économiste amin'izao fotoana zao maninona raha ohatra ka zay rehetrarehetra revenu azo amin'io resaka iarena ambany tany a izay capital naturel tokony avadika ohatra hoe capital humain zany hoe maninona zay revenu rehetra ohatra mba atao amin'ny éducation na ohatra hoe anaovana créena amoronana asa maharitra amin'izay zany nalany ara le capital zay voafetra ao anatin'ny fotoana de lasa ba durable izy asa ritanareo zany zao politique publique anankiray raha miteny ohatra ny fanjakana hoe misy décret anankiray manomboka zao de zay no atao amin'izay fotoana zay samy mahazo tombony daholo manirana Madagasikara zay le misy hoe équité fa ihany koa équité régionale na géographique koa tsy hoe zay zone na le faritra misy an'le mine iny mety mahazo an'le izy fa ihany koa mety manirana Madagasikara satria ny hetra miakatra any ambony de avy eo aparitaka ny fanjakana any amin'ireny toeram-piasana maro ireny de hitanareo amin'izany misy politique publique zany hoe ilaina maka an'le chiffre fa tsy mijanona ny ambany fandrina iny fa tokony ho ampiasaina anaovana politique publique zay aloha anankiray fomba fijerina avy aty amin'ny économiste avy aty amin'ny wef hoe anankiray lehibe aloha fataritsika aloha tsika mihitsy firy le zavatra ao amintsika firy ny sandany de amin'ny alalan'inona ndrafetana politika anankiray mazava tsara ny amin'ny Madagascar National Parks nareo anisan'le tena hoe mitantana an'izay le areny zay asa mety mba manana an'izay atao hoe antotanisa hoe firy le izy de raha sandaina ohatriny reo ataontsika hoe valan-javaboary tantanany Madagascar National Parks reo zany mba ahafahana tena mba mahazo sary atsaina fotsiny de hoe firy millions de dollars reny sandan'ireo ataontsika hoe hazo gidro sokatra tantanany ny Madagascar National Parks reo raha miresaka sandany moa tsika zany voaka teo hoe millions de dollars sahala tsy afaka miarotsika raha tsy misy millions de dollars entin'ireo mpamatsy zay le iainatsika fa ny fanontaniana zany zay tokony mipetraka amin'izao fotoana zao de ny hoe tena zay ve ny tokony ho izy tsy tokony havita ninina tokoa ve tsika de ny ahy tonga de raisiko ampamenoko zany an'lay nentiny mpandrindra national ny tetikasa wefsa teo ozy aho hoe zay zao raha raisina ny amin'ny resaka hoe arena ambanin'ny tany satria zahay na mitantana valan-javaboary ara misy koa ny any ambanin'ny tany raha ny lalàna fitantana anazy dia misy samy misy zany amin'ireo le secteur roa reo ka raha mandray amin'izay resaka le hoe zay zany hoe sandainy de zao misy zavatra adino ary tokony ho raisina na eo anivon'ny fitondram-panjakana ary amin'izay le resaka zay comptabilisation zany hoe tsika zao raha maka zava-misy atao a Madagasikara ny économie rurale ny tena isan'ny tena zava-dehibe atao amintsika
ary rehefa maseresaka économie rurale tsika ny olona zany zay mivelona amin'izay dia tena mivelona eo ambanin'ny filana ny atiala ambanin'ny filiana ny faritra mando raha ohatra zao anao fampiroboroboana tanimbary ohatra eo ambanin'ny filana ny ranomasina raha resaka mimpanjono zany ny zava-misy dia ny tokony hojerena rehefa hoe mijery an'izay raha hoe ny sandany zany tsy mijery an'le sandany hoe misy moatsy raha vao mijery ala ohatra dia ohatra inona ny sandany misy olona mahita n'ireny lasa traverse dia izay ny sandany misy ireny mety mahita azy ho lasa tanimboly ohatra zany dorana dia lasa tanimboly zay ny sandany mety resaka vary io misy mijery gidro na mijery sokatra ohatra mety mahita azy hoe raha lasa masikita reo ohatra inona ny tetibidin'izay zay ny sandany aminy fa amintsika zany ny any tena tiako hoe hitariana an'le resaka dia ny hoe any amin'ny hoe sandany zay tena etraika any amin'ny sarababem-bahoaka sy ny sandany zay tena hiditra any amin'ny kitapom-bola mpanjakana mba hoentiny fanjakana zany manome lahara-pameana ihany koa ny resaka famatsim-bola zany ny fierovana zay le izy dia le sandany resahako reo raha isiko ohatra hoe raha raisiko ane ohatra zao ny mpamboly tsika mahafantatra fa raha mandray zao tsika hoe valan-javaboary na atiala tsotra zany zay teny hoe rakotra ny tany dia miaro ny nofo-tany reny ny fikaroana tetỳ amintsika efa be diabe efa nijerena zao ohatra teo anatrehany zany ohatra zao hoe voalaza tsinona fa hoe 4 milimetatra isa-taona isaky ny hektara zany ny very kondrika dia hoentiny makany an-dranomasina dia very efa natao ny fikaroana mikasika an'izay hoe raha ny n pk constituant zezika zay tena fampiasa raha ny simika zany na ny organique ohatrinona firy moa zany ao anatin'izay 4 milimetatra zay ny very ary ohatrinona ny sandan'izay ohatrinona zany ny very ho an'ireo tatsa zay tsy maintsy mividy zezika mba hoentina zany hoe anarenana an'le tsy fetezana teo amin'ny tany zany ny zavatra tokony ho hita dia raha raisina ihany koa zany zao ny zavatra ataonay eo anivo Madagascar National Park zao ohatra zao hoe écotourisme dia tsisy hafa amin'izany tsy trandrahana ny hazo tsy trandrahana ny biby fa hoentina zany omena ny lanjany mba ho jeren'ireo mpizahatany ary miteraka vola izy ireo miteraka vola zay ny ahy zany zay le sandany ateraky ny fiarovana zay nijereko raha toka ndresika atiala ranomasina sahala amin'izay no dinihana fa raha ny lafiny kosa nefa tena hoe économique goavana zany sahala hoe pétrole ny arena ambanin'ny tany indray zavatra hafa indray iny zay tena miombokevitra tanteraka zany tokony sandaina tsara hoe ohatrinona moa zany ny tetibidin'ireo ambonin'inona nefa izy ireo mipetraka ary ohatrina ny tetibidiny ilay zavatra tsy maintsy hosombaina raha toy izy ka trandrahana ary rehefa hosombaina kosa izy amin'izay fotoana zay dia mba tsy tsika no andoha vola ny fanombana azy zany fa zay mitrandraka azy dia efa kotina any anatin'ny calcul ny rentabilité an'izay zavatra zay mba izy no anonitra azy zany fa tsy ny firenena malagasy zay ny fijerin zareo amin'ny MNP solo tena ny ministerany tontolo iainana eto ary tena any amin'ny tontolo iainana ny resaka eto aiza ho aiza ny aminareo amin'izay na manao amin'ny ministerany tontolo iainana ataoko hoe efa tena mazava mihitsy zany zay fantany napetraka ozy izy ianao dia hoe ahoana nafahanantsika malagasy ny tena hoe migoka zany ny ataoko hoe tombontsoa ara-économika sy ara-sosialy nireo arenareo isika ihany ny tompony fanapaha-kevitra amin'ny arenantsika zay zany ary tsy tokony hoe ho elingelenina zany tsika amin'izay ary ametraka tsara mihitsy no mahafirenena malagasy atsika zay efa raha ny tena marina nge tsy ho asa atao hoe estimation fotsiny ny hoe raha hoe lanjaina ny sandaina ny arenantsika ary misy lafiny be diabe io ary tsy adinontsika fa misy ny arena voajanahary azo avozina misy azo avozina io le arena voajanahary io raha tsy teny afa-tsy ny ala ka zay fanavozina zay no taira tsara tsinjovintsika satria raha efa ataoko hoe efa mesimba na mepotika le arena le capital misy amin'izao fotoana zao ahoana ny solofon'ny dimby raha resaka ny ala fotsiny ahoana ny solofon'ny dimbyn'ny ala zany no tokony eritreretina ahoana koa ny tsy tokony hitarana tsy tokony hitaran'ireo ataoko hoe fanapotehana na fanondranana tsy amin'ny ara-dalàna ireo arenantsika dia zay fanontaniana izay no apetrako amin'ny tsika mianakafy raha ny tena
raha ny tena izy zany dia zao tokony tsinjovintsika foana le ho avy ny o le arenantsika arena vojanahary io tonga afaka manoiny amin'ny trafika angambany a ny tianao marina dia hoe ny tsy fahafantarantsika ny sandan'lay zavatra misy eto amintsika surtout zany raha iresaka hazo raha iresaka sokatra no ny tsy fahafantarana ny sandany na tsy fanekena angambany marimarina kokoa ny sandan'le izy zany no mampahatonga ny hoe rehefa tonga ny fotoam-pitsarana dia hoe inona koa izay sokatra kely inona koa izay hazo kely dia avotsitra ilay olona mbola ankory moa zany ny tena fijerevana mazava hoe ohatry ny ahoana marina ny statistika nyreny reny karazana tranga ireny fa ny zava-misy zany dia hoe amin'ny ankapobeny atao hoe ngambany amin'ny 90 isanjato ny zavatra misy dia zay no argument hoe tsy important zany amintsika ny sandan'le zavatra ka anika rehefa tonga ny infraction isan-karazany dia zay tsy mampisy sandany an'le zavatra zay no entintsika hanamarinana n'le infraction isan-karazany ataon'le olona noho izany zany tena hoe important tokoa ny ahafantarana ny lanjany reny zavamaniry sy arena voajanahary any anatin'ireny ala na eny amin'ny nafaritra rovana io na tsy dia important zany ny ahafantarana ny sandan'ny zavatra mba ahafahana manapa-kevitra arak'izay ihany koa sara tompoko za aloha zany hatria totrony tena tsy afa-po amin'le resaka satria za zao tena miandro hoe mba ohatrinona reny sandany reny sokatra nalefatsika tany ivelany reny mba ohatrinony reny andramena nalefatsika firy conteneur tany Maurice tany Kenya tany Sri Lanka asa tsy ohatrinony reny sovalin-dranomasina nalefatsika tany anaty sachet tany Paris tratry reny tiako sokafana mihitsy zany le adihevitra eto hoe alao andray anjara ho anareo zay manana hevitra akoatran'ny eto amin'ny plateau zany mba mifampizara ny information ho anay manokana mantsy zao nanao fanadiadiana tany amin'ny marontsetra iny io fa bolongana andramena ray eo takalo vola ray boritra ozy ny olona any zany kosa ve tsy efa mba misy sandany tsy efa mba azahoana ataontsika hoe sombotsombony ve hoe metimety any amin'ny ohatrinina any reny efa arenatsika very reny mba ahafahantsika mba manady mahazo ataontsika hoe hevitra kely fotsiny ary hoe reto ambiny mbola ananatsika reto ary zany tokony mbola ohatrinona mba atao hoe ahasary-piaro atsika asa ny eto amin'ny nareo efatra menadavy mety mbola manana anam-piana sa andray anjara ny eny amin'ny ataontsika hoe ny toerana satria nareo ihany koa tsy natao hijery fotsiny fa mba hifampizara ny vaovao ihany koa sy ny hevitra misy zany ny fomba fisandaina zavatra zany tsy hoe alaina ny prix-na charbony quantité tsy zavatra tsotrotra zany izy fa misy scientifique ao anatin'le izy raha ohatra anao zao hoe tsika hoe mijery ny ohatra hoe ny sandany ala ohatra tsy hoe mampianatra sanatry ny vava fa hitanareo ny ala zany rehefa jerena ny andraikitry ny ala dia be deaibe misy natao hoe mamokatra izy productive mamokatra hazo bois de rose dia azo sandaina zany iny hoe ohatrinona marina firy mètre cube mivoaka ohatrinona ny vidina bois de rose etsetretsetra forêt koa manana rôle izy atao hoe fonction écologique manao régulation na rano izy ohatra mba tsy tonga rufilement dia filtreny dia etsetretsetra dia mba ara-dalàna ny voan'ny rano ny fomba fikotinany zany tsy zavatra fa zay mila méthode zany fomba fikotinany zany manaratra ihany ohatra hoe ny wife manao any compte na o izy amin'izao fotoana izao zay tena sarotra ny zavatra manao an'le compte physique aloha mora hoe firy mètre cube ny rano eto amintsika hita iny na hatrany amin'ny commune raha misy logiciel dia azo hita fa avy eo amin'izay le manoteny hoe fa firy mètre ohatrin'ny ariary marina moa mètre cube atsika eto zay tsy azo atao foana dia nataonay zao ohatra alaintsika ny rôle ny rano zao ohatra dia manao resaka irrigation anankiray tena important zay akoatrany hoe rano fisotro dia alaina ohatra marovoay sy lakaloatra raha sanatry tokoa moa tsisy amin'ny marovoay sy lakaloatra manahoana fanafaratsika vary firy ny kere firy ny aretina ohatrininy zay zany hoe raha foana zany le rano dia inona ny mety vokatra le izy dia zay no afanamaka le prix-na rano zany avy eo mbola miassiste foana tokony lasa mivadika politique publique le izy hoe mety raha efa hita tokoa hoe ay ty rano tika tsy azoazo mora dia mety misy politique publique ny fanjakana zany tokony miteny hoe dia tokony mba asiana tarifa kely le rano fa tena mba ahafahana miverina hikajiana an'le ala ry ambony sisy ohatrinona le tarifa
dia io zany misy adevitra tokony atao ary eo raha misy entre parenthèse fotsiny misy adevitra zany entre ministère ny eau sy ministère ny agriculture mikasika ny resaka irrigation ohatra satria zany miteny ny eau io zay nge tena natao hiaro an'le rano zay mba asivo tarifa any fa manjary tsy renouvelé intsony ty rano ty dia miteny indray le agriculture rangahy ty fa tatsaka kely efa mahantra kely io hoe mbola akana roa vola ihany dia eo zany ny hoe fa mijery hoe fa ahoana moa fandehan'ilay izy dia mijery ianao hoe raha misy varotra tokoa vadika vary eo zany le mpamboly mamana vary dia aveo misy collecteur dia tonga aty amintsika raha alainao le sy le tatsara rehetra zany tokony akanao vola fa le collecteur koa dia zay le politique publique zany tokony miteny hoe rehefa manao tariftsika dia tokony zao miparanty zao miparanty zao miparanty mba makany amin'le le tena tokony hoe tena tokony andohan'le vola fa tsy hoe zay foana ny adevitra hoe le mahantra ihany to mbola tatahana ao anatin'le izy akana vola dia tsy mety reto misy chiffre kely ihany kosa aloha satria ny OEFS zany manao ny compte eau dia mine dia forêt reo moa zany no prioritaire ny fanjakana tamin'izany tamina nomboan'ny OEFS fa izy io mitatra rehefa mandeha dia mety mitatra ny amin'ny mine fotsiny ara ohatra tsy hoe mine rehetra no natao fa mba hoe aloha zay industriel aloha zany hoe le mila industrie zany satria reny no formel dia mba mety moramora ny donné fa raha indeha ny resaka volamena sy anina zay vao manontany an'le olona ianao akana donné dia mety vonony mbola sarotsarotro mbola mila méthodologie hafa tsy mbola natao daholo le hoe compte na air protégé na dia fantatra raha ohatra hoe ny air protégé tamin'ny 2008 angamba raha tsy diso afaka manitsy anao tourisme tena anisany ambony tamin'izany izy nampiditra 500 000 dollars nampidirino ny firenena ary tsika zany mba mieritreritra hoe tokony mba any amin'ny 1 million touriste tany miditra eto Madagasikara dia afaka kôtikôtinareo hoe mety 4 millions de dollars zany nampidirin'izay raha ohatra ka azadino fa ny touriste tonga eto amintsika ny akabiazany ny antony dia nijery an'le nature atsika zany hoe ny 60% mihoatra any dia nijery an'ny nature zany hoe io zany anaisana anankiray afahantsika mampifandray an'izay hoe ahoana ny fiarovana an'le tontolo iainana nefa mampandroso ny économie en même temps anankiray ny zavatra hita koa zao dia nataonay tao anatin'izay forêt dia miboa aloha jerena miboa firmoire na miboa nasorona aloha zany ny air protégé satria ny air protégé tsy natao mokatra bois fa natao ajanona amin'izao anaovana tourisme rehefa nykotiny io dia misy eo amin'ny 3 milliards de dollars tena be dehibe zany 3 milliards de dollars any amin'ny 400 millions mètres cubes zany ny boatsika eto ary hoan'ny misy masina atao hoe produit ligneux le bois zany fa misy non ligneux ohatrany hoe tately reny le plante médicinale reny ny biby reny zany ny estimena ty aloha tsy haiko zay nahitana an'ity chiffre ty fa any amin'ny 11 milliards de dollars zany zany minimum fa le izy koa le estimena an'le izy mila hitanao misy donné misy information tsy maintsy alaina ao anatin'le izy vao afaka manao anazy tsara fa ny tsara aloha dia fa mba manana chiffre aloha iangana raha vao tsy manao anao dia tsy mahazo chiffre mihitsy dia iny ny atsaraina tsy kelikely ny zavatra tsapa ao anatin'izay le bois zay angamba atsika reto matsapa tsara fa any amin'ny 15% 20% amin'izay vola miditra zay non zay bois zay exploitation zay bois zay dia tsy mandalo ohatra ndraindray makambo le miteny mbola azontsika anao hidina hevitra ina natao illégal fa misy koa ny informel mety ny tatsaha zao mety manao charbon izy informel fa tsy mieritreritra mihitsy izy illégal dia eo koa zany mbola misy débat tokony ataontsika hoe atraiza natao illégal atraiza ny informel fa amin'izay 15% amin'ireo bois atsika ireo zany nanaovana bois d'énergie sy ny surtout bois d'énergie sy ny bois de chauffe dia resaka ao anatina informel daholo anisan'ny débat tokony ataontsika zany dia hoe ahoana ny ampidirana an'ireo informel ireo ao anaty formel dia amin'izay fotoan'izay koa mba mety misy akony koa zay amin'ny resaka illégal sy légal rehetrantsika teo satria amin'ny sasany dia illégal ihany ny informel dia zany zany mila ady hevitra tokony ataontsika ao anatin'le fitadiavana indrindrindra hoa mbola verenako indray le politique publique mety hoe ahoana no ampidirantsika mba ahafahana ihany koa mandohetra dia miaraka miakatra any amin'ny fanjakana ny vola dia amin'izay mba mikoka an'le izy daholo ny malagasy tsirairay raha apiditra hoe zavatra informel anaty formel tsy resaka hetra ihany zany hoe le gouvernance en général misy ny anisany tokony hatsaraina anisan'izay ny hetra angitahita kely ohatra mbola niteny ianao teo resaka mine sy eau le industriel any mety amin'ny otrinina ndray zao reo sa mbola tsy vita ny compteny raha estimation zao fa aza fatorana roa amin'ity satria le izy mantsy mivoatra foana le arakaraka ny information
azo fa zao aloha tsara tenenina tonga dia le za tena tonga dia direct be satria zay problème eto amintsika eto maka donné amin'ny mine ena tsara misy manome ty hoe tena confidentialité zany etsetra dia sarotra be samy maka an'le izy fa na izany anaty zany raha misy foana fomba ahafahana miestime an'le izy satria ohatra hoe raha manokatra misy mangalatra sokatra ohatra mety any ivelany no afahanao mijery an'izay satria rehefa any ivelany mety misy doanina any dia hitany eo le izy zany hoe na tia resy tsy hita raha misy fiaraha-miasa amin'ny Interpol anoatra zany dia mety mahita donné any ianao afahanao mirecouper an'le izy fa tamin'ity mine ity zany anisany anankiray naka donné tamin'ireo entreprise ireo compagnie minière antsika ireo anisany problème na izany ary aloha azo ihany le izy noho ny fiaraha-miasa indrindra tamin'ny direction générale des impôts dia azo ihany ny donné tsara marina tamin'ny 2015 ohatra tsika zany raha tsisy ny mine atao anatin'ny crise dia zay ny vita satria io zany manahitana akoatra ny tourisme zay velombelona teny ihany nafahantsika namelona ny tokarena tamin'izany fa tamin'ny 2015 ohatra ny exportation antsika raha nanao exportation tany amin'ny firy moa zany 6 milliards de dollars tany tsika dia 54% amizay zany hoe 3 millions de dollars tany zany avy amin'ny mine daholo zay zany izy raha tamin'ny 2015 fa rehefa nataonay projection raha ohatra hoe supposons alaina daholo ny valeur an'ireo QMM maty vy ireo dia atambatra dia côte-côtique teo vao nanao tao anaty Excel teo fa izy ity misy groupe scientifique manao an'le izy fa tsy côte-côtine ohatran'ireny le mpivarotra ny eta-majinika ireny da tsy mety dia misy any amin'ny à peu près 95 milliards de dollars zay zany ny vola raha hoe tena totalina eo amin'izay zany ny firenena malagasy tokony hoe ahoana ny hitsinjarana an'le izy ohatra hoe nickel zao tamin'ny voalohany prévu 29 ans dia ny nickel toatra nidina be ny vidiny eran-tany dia lasa niena be ny zavatra ny exporté antsika dia mety lasa tsy 29 ans ntsony zany hoe mety lasa any amin'ny 35 ans ny hitanareo fa miova daholo indray le chiffre zay zany ho an'ny fanjakana zay zava-dehibe satria ao anatina 35 ans zany ianao afaka manao planification économique anankiray hoe ay raha 35 ans zany manome hetra ohatran'izao reo dia mba afaka zao ny investissement ataontsika fa azonareo le lien le fifandraisana foana amin'le vola miditra ny fanjakana sy le fampantroana amin'ny ankapobeny rehefa avy eo farany misy estimation globale natao alohan'ny dirana tamin'ny wefs dia hoe mihoatra ny 60% ny capital ny Madagascar ny fananantsika richesse Madagascar rehetra dia capital naturel daholo zany hoe mialatsiny raha anazavan'les économique kely fotsiny misy mantsy natao hoe capital ina moa filazana azy capital physique zany hoe ohatra infrastructure nanao CSP tsika nanao lalana zao kilomètre tsika nanao hôpital tsika capital reny physique dia misy natao hoe capital humain socio humain ohatra hoe nanao réseau misy ONG niveau d'éducation antsika capital reny dia tateoriandray nasina le capital naturel le niteneniko teo dia raha tambatra zany reo anankitelo reo ny 60% andreo dia le capital naturel daholo zay ngamba mety anisy anankiray koa mahatonga antsika malagasy hoe tena manan-karentsika fa izy io zany fijeriko azy farany amaranako ny tenako tsara le michiffre an'le izy fa le hita tanana anazy ny tena zava-dehibe mety hiteniny antsika hoe na manana ovivaray na tapany mety raha tsy mahay mitantanana an'le izy ianao mety hitovy ihany fa le fitantanana le dikan'le chiffre makany le fitantanana zay ny tena zava-dehibe asa ianareo vainy mety mbola manana ampiana ve alohan'ny andraisan'ny olona mpanatrika ny fitenenana ngambany aloha resaka eto amin'ny trafika aloha zareo koa mantsy tena tadidiko nanana chiffre tsara mihitsy izy tamin'ny resaka fanoranana tsokosoko ny bois de rose io mba ahafahantsika manana na dia ide kely areo ohatrotrony otrinina re ty bois de rose nanana antsika taty dia avy eo alevantsika any amin'ny AVG sy any amin'ny oui ok zay moa zany dia anisany atao hoe asan'ny trafika amin'ity anskeps ity araky ny avolazy teo dia mamokatra information mahakasika ny commerce légal sy illégal ka raha ohatra ny hoe resaka reptile zao ohatra no resahana atao hoe ny mora indrindra ngamba mety hoe karazana tsatsaka ny mora indrindra zany anao ny amin'ny $20 $30 ny singany iray dia ny lafo indrindra
ao anatin'ny karazana reptile ihany zany dia misy mahatratra hatrany amin'ny $6,000 ny singany ray fotsiny. Dia rehefa nitombatombanana zany ny hoe nalefatsika antsokosoko aloha no resahana angambany nanomboka tamin'ny 2000 ka hatramin'ity 2015 ty dia mitotaly eo amin'ny 25 millions de dollars. Zay zany totalim-bidy à peu près ny karazana reptile naondrana antsokosoko zany hoe eo amin'ny 1,600,000 par an zany ny atao hoe faty antoka nateraky nyty fivarotana antsokosoko ny reptile. Raha amin'ny resaka aboa indray izy ity moa zany dia tena hoe basé tamin'ny étude tany amin'ny pays de destination zany, surtout si basé tamin'ny enquête natao au niveau local. Dia ny fantatra aloha zany dia hoe ny olona mpandray ny bois de rose tsika raha tahotra zany atao hoe ray taona dia mandray 5,7 plus na hoe 335 fois ny prix eto Madagasikara. Dia rehefa natotaly zany izy rehetrarehetra dia hoe nanomboka tamin'ny 2007 2008 moa zany tena nanomboka ny fanondranana tena antsokosoko 2008 ka hatramin'ity 2015 ity dia nahatratra tany hoany amin'ny 580 millions de dollars. Zay zany tomban'ny bois de rose sy misy ébène vitsivitsy naondra ny Madagasikara antsokosoko hatramin'izao 2015 izao. Tamin'ny mars 2015 moa zany ny chiffre nanana farany amin'ity fikotiana azy ety. Izay zany raha tombatombanina tsotsotra ny fantiantoka. Asany ao amin'ny AVG fa somary tehiteny efa elaela ihany. Misaotra na amin'ny fitenenana. Manararoatra ihany moa zany ao anatin'le menareo fahafahana amin'ny resaka ohatr'izao fa ny fanaovana plaidoyer na sisikevitra anisan'ny manan-danja be zany amin'ny fiarahamonim-pirenena. Prix moa zany tenenao fa za tsy teny zavatra maromaro satria ny chiffre azonay tamin'ny fotoan'androny dia nandritry ny famoahana an'ireo 1500 conteneurs tamin'ny 2010-2011 zany. Izay famoahana tamin'ny alalan'ny fanomezana alalana tsy ara-dalàna verana azy zany ny andramena teto Madagasikara. Dia ny azonay tamin'izany fotoana raha ataoko fa mety mifandray ndraika ihany ngamba amin'ny antotanisany me ny trafika teo dia $6,000 ny mètre cube ny bois de rose miainga eto Madagasikara. Amin'ny tenin-zareo ato amin'ny douane moa dia hoe prix phobe zany, zany hoe mbola tsisy frais satria misy frais izy avy eo fa misy koa afangarontsika amin'le fanondranana tsokotsoka amin'izao fotoana izao zany dia $6,000 izy tamin'izany. Vao miditra any amin'ny sistany any Azia le izy dia efa tafiakatra avo efatra eny. Dia zany hoe any amin'ny $24-25,000 any. Mialeto zany raha $6,000 ny resantsika amina hoe conteneur ray dia any amin'ny $130,000 any ny conteneur ray. Dia raha koditsika le hoe karazana hoe taxe na redevance mampime le hoe redevance alaina amin'ny mpangalatra tamin'izany zany tamin'ny 2010-2011 72 millions d'ariary dia apa-efatra le vidiny zany no nalainy ny fanjakana. Zany hoe nisy olona nangalatra tao aminao dia alainao ny apa-efatra le vidiny dia meny ao an'le olona zany le zavatra ao. Dia raha nataonay tombana le fandriana le $1 million tany Chine iny dia fois 40 amin'ny prix fobeto zany ny vidin'iny fandriana iny. Zany hoe lasa any amin'ny $250,000 any zany ny vidin'ny mètre cube rehefa no namboarina zany le azo. Chiffre kely ihany keo nandritra n'izay fotoana zay zany any anaty aire protégé na ny valan-javaboary no maka n'ireny andrameny ireny ireo mpangalatra tsy matahododo ireo dia eo amin'ny hazo misy les dimensions d'exploitabilité moa ilaina foana le 37 cm de diamètre hauteur d'homme dia eo amin'ny hazo 4 ka hatramin'ny 5 eo zany no hazo alaina any anaty aire protégé. Fa raha any ivelany zany dia efa mihena any amin'ny 2 any na ray ary. Amin'ny Durel moa dia
fikambanana britanika mikajy aina ina olany tamingana eran'izao tontolo zao ka eto Madagasikara anisan'ny aina kajianay zany ny sokatra kajianay any mifaritra boeny dia ny angonoky tsisy naizanay izy io ary io ny lafo vidy indrindra eo amin'ny varotra maizina eran'izao tontolo zao raha ny sokatra satria izy farany vitsy indrindra dia lasa miakabity be izy. Ity fionatsika androany ity dia hoe ahoana ny ahafana miara-miasa ka fiangaviana ny anazy zany amintsika mpanao gazety miresaka viditsika miresaka volontsika traikefa efa nananana zavatra efa nandalovana ny hoe tonga tany amin'ny faritra rovana tany amin'ny boeny tany any mpanao gazety tamin'ny fotoanandrony dia nampivoaka an'izay hoe tandrefa ny angonoky any lafo vidy noho ny omby ny vokadratsyn'ilay izy nebetsaka ilay olona nanondrana anazy antsokosoko. Zay zany any fiangaviana amintsika mpanao gazety rehefa mamoaka an'ilay vaovao ohatr'izay nareo sandan'ilay biby dia tsindroy tsara ny eo ny vidiny eo mivarotra maizina raha ohatra isika tia antany raha ohatra ianao tia antany zany ohatrinona ny angonoky anankiray any amin'ny tranokalany ianao mahita ohatrinona izy no mivarotany olona fa izy koa tsara tsindrina foana zany le niteneniny zareo tamin'ny Waves tao hoe ny sokatra zany ane raha sandan zany ane ny anisan'ny aina tranainy indrindra eto tany zany vidiny zany zavatra zany efa sarotra be zany ohatsy économiste fa ara scientifique zany hoe contemporain dinosaure ny sokatra zany zany amina million d'années nefa nisy eo amintsika malagasy eo amin'ny resaka kolotsaina hoe manampy atsika izy amin'ny fanasitranana aretina isan-karazana na amin'ny olombelona na amin'ny biby fiompy ka zay zany fiangaviako kely amintsika mpanao gazety misaotra tompoko. Gervais Randrena Lasson avy eo amin'ny plakazika corridor ankeniany zamena raha resaka vidiny resahana aminay agny any ary fasagna vakin'olona zao entina amidy tolagna io amidy ka raha niany anareo resareo hoe akatsasaka zao dollara tapitra ndraiky akatsasaka aminay agny olona mpangalatolana io ny ankabetsany tsy mahita olona ivarotana anazy io avy fa dia angoniny lohantsasaka rehetrarehetra io dia entina mantina Antananarivo aty dia maty masiso aty dia entina mierigna ndraiky ka za ohatra mitovitovy amin'ny asina teo aleo aloha ajano io prix io zay any zao nefa mijaly amin'ny resaka rano rano teneninao io 48 millions de litres par jour any entiny Ambatovy makany itolany io produit io makany makany Tamatavy tsy mantoy izy na 1 franc dia efa nanangana karazana coalition zay miresaka aminy tapa-kevitra izy fandoa natao ny ana rehetrarehetra ny aty amin'ny fanjakana re mandaha anao ny jiramaty tsy mandoa fa anao izy no mandoa nefa mba hiverina fa 1 franc par jour fotsiny amena zany 48 millions zany 48 millions de francs miditra amin'ny région par jour amidy karaha mana franc mihinana tsy vitan'izany ka itsika raha iresaka prix za milaza aminareo fa anahirana anay ambany volo agny ndraiky anareo oy areo ay raha arovanareo raha vola be sia kantsasaka fendreo atao za madinika ary izy andragno rofony io dia agnaty gony dia bony taxi borosy dia Antananarivo pasapity voahita ka za miteny hoe sao dia mba ovana hafa ndray resaka fa tsara ihany aloha resahana aminjareo zareo ny fantany io bois de rose io fa resaka tamin'ireo misy zao nytenindre mandeha kio izy volavola be zany io tragno be aminay aketo izy raha azo tamin'ny bois de rose avy ny akabeazany do za ohatrina niditra taminareo araky dia tsisy zano za irovana anazy io dia asana aloha mba keokeo mba le bebe ndray zanaka koa mba manampahaizana amizay dia atao ara-dalàna amin'ny fitantanyana dia mba mahazo izy fa zao lafo be bois de rose ngedy be tragno vitan'olona anao tsy mahazo lahariary zany fomba entina manentina any ambany volo any fa raha ilaza atsika hoe katsasaka ny any zao nivorony araka tamin'izareo tao moko namako tany amin'ny tamin'ny moaly ka raha vidina katsasaka igny atao amin'ny menu vraiment teny milaza aminareo fa ngamba taxi avy any Moramanga miakatra aty dia fenao katsasaka sy biby lava sy ny karazany eto aloha zany eo indrindra mantsy ny tanjotsika tsika nge na tsy amoaka eto ary na tsy resahantsika eto ary nge zany fantatr'ireo mpisandraka tsokosoko nge zany vidiny zany na tsy ambara amin'ny rehetrarehetra io fantany foana io fa zany hoe ny tena tanjotsika mantsy amin'ny tapany faharoatsika dia ametraka an'izay mihitsy hoe raha amin'ny resaka lalàna amin'ny eto Madagasikara sy ny eran'izao tontolo zao inona no azo trandrahana dia inona no tsy azo trandrahana anyko mantsy le tanjona le hoe ametraka an'le hoe fitrandrahana ara-dalàna zany hoe
raha miteniny amin'ny vidiny ao amin'ny trafika mety ny katsatsaka ange ohatra mety tsy azo trandrahany fa andao hitrandraka zavatra hafa manaraka ny lalàna ary eto ihany koa nanasana tompona andraikitra maromaro hoe ny lalàna nge misy fa maninona le lalàna no tsy miatra inona no fanatsarana azo entina ka zay ny tanjona amin'le izy fa tsy sanatria hoe andeha ampirisika ny olona ndana indray dia alaivo daholo ny katsatsaka sy ny bibilava rehetrarehetra nefa io misy lalàna io ary misy ny mpampiatra ny lalàna. Zahay zany omaly sy vakomaly tany Moramanga dia anisany niona tamin'ny VOI maromaro izay mitatana ala any amin'ny faritry ny kazy iny zany dia anisany resahana tao ohatra zany le vidin'ny katsatsaka any amin'ny tsena iraisam-pirenena dia izy ireo zany misy hoe tsokosoko na varomaizana ohatra nafinaritra be le teny namana avy hoe varomaizana satria izay ny tena mazava be zany hoe tonga dia ratsy le izy dia misy koa varotra ara-dalàna dia tsika zany amin'ny ankapobeny ohatra ny hoe ny olona any toerana any fotony moa ny lazaintsika azy reo VOI sy ny vahoakany ratsy be raha mpahalalana zany satria sao dia hoe tapitra ohatra ny lazain'ny monsieur Gervais teo zany le izy fa amin'ny fijeriko azy zany oza hoe ny zava-misy ange dia misy an'ireo mpanao varotra tsokosoko ireo tonga any toerana any ary zato ny vidianany an'ilay katsatsaka iny ary zato roanjato arivo zay be indrindra le olona zany tsy mahafantatra na le hoe ara-dalàna ara le fanangonana sy fivarotana azy tsika zany tsy resaka an'le tsy ara-dalàna satria efa tsy azo atao iny fa ry zareo koa nge raha ohatra mahafantatra hoe ity biby teny ka arovana mety afaka iteny zareo hoe zay tsy manangona an'io fa arovana io zany zany amiko zany zany fanamby lehibe miandry antsika rehetra ampahafantarina ny olona mahafantatra ny olona dia ampianarina izy mila be aziny izy hoe inona ny zavatra mila arovana inona no azo trandrahana eo amin'ny sehatra manara-penitra na ara-dalàna eto amintsika inona ny antony arovanareo an'ity ala ty satria fonena ny reto biby reto fa tsy sanatria ohatra ny hoe gardien fotsiny ny ala eo ry zareo dia zay mandalondalo eo zany dia mahazo vola kely izy dia na tsy mahazo mihitsy izy oza hoe izany zany tokony manaitra atsika sy hijerentsika hoe inona marina ny rafitra mila apetraka eto amintsika satria amiko zany hatrany amin'ny fanabeazana ny akamaroan'ireo zanaky ny VOI ireo any tsy mahafantatra akory ny hoe ity tanalahy kely ity na ity bibilava ity na ity zavatra ity ka sarobidy le sarobidy eto zany tsy hoe ho an'ny vazaha torista ihany satria izay foana koa mankony zany ny resakitsika hoe arovana ny ala arovana ny biby ho an'ny vazaha zany zany mialatsiny fa zay hoe tokony ao anatin'ilay fomba fijery sy fanabeaza atsika ny taranaka hatramin'izao ka leo amin'le rapitso rehetra hoe reo arena tsoroa amatany ananantsika eto Madagasikara reo dia tombontsoa atsika aloha mahafinaritra be zany teny mpanao gazety atsy hoe migoka ny tombontsoa le teny hoe migoka mihitsy zany mahafinaritra satria tsika gasy aloha nge migoka raha ohatra tsika amin'izao ka ohatra ny nazavain'ny Michel teo hoe raha tsisy an'ireo arena voajanahary reo mety efa maro tamintsika maty fa noho ireo arena voajanahary reo dia mbola velontsika ka itsika aloha zany anisan'ilay mahazo tombontsoa ihany koa fa ny tena hoe mila jerevantsika koa zany dia hoe ahoana ny azo ahoantsika tombontsoa sady tsy manimba no mijery ihany koa ilay taranaka ho avy atsy aoriana dia izay angamba ny everiko hoe anisan'ny mila jerentsika miaraka ihany koa saotra to somary mbola tsiko tsindropekely aloha ny hoe nahoana moa no resantsika miresaka sanda sy ny vidiny arena voajanahary misy eto amintsika etsika ilaina zany ny hoe famantarantsika hoe ahoana moa tsy tokony afantarany vahoaka malagasy ireo arenany zay aondrana any velany tsika miteny zao misy bois de rose ray sambo vao naondrana ny ramasena avy tany tapany avaratra ny Tomasina iny tonga ao Tomasinao zay zavatra zao dia mikitikitika zany sainy rehetrarehetra hoe firy taonina io ary aondrana ve izy io zany hoe avadiky legal zany io andramena io dia alefany velany ve dia hiditra amin'ny kitapom-bolam-panjakana ve dia eto zany tsika zao mahafantatra vidiny hoe ohatrina moa vidiny iray taona dia eo sahady zany le vahoaka malagasy afantatra hoe raha tena aondrana ara-dalàna zany aondrany fanjakana io dia mety hisy vola zany hiditra amin'ny kitapom-bolam-panjakana dia efa misy antenaina zany ny malagasy lalaina andrena valina mpandrindra ny coalition de plaidoyer ao amin'ny CASY
tena lina be ry mahaino an'la masomboly ianao hoe zao miliara mihainao miliara million dollara no teneniny fa eo zany manitikitika ny saina ao anatin'le izy dia hoe reo arena voajanahary reo moa reo arovan'ireo aniza dia ho aniza raha ohatra ka voaro a zay zavatra zay ny zavatra hita sy tsapa ao anatin'le izy dia zao zay mivaly teny rehefa mitany zay sika ny fanjakana io ny fanjakana aiza lay a fanjakana zany a toerana misy azy iza lay tena miaro azy a ny fotony ka ohatra fotsiny ao anatin'le izy hoe ianao zany zao lay tompotrano aty Tananarivo a ianao atao miandry an'ilay tanàna zay feno voankazo be dia be ao a misy paoma misy voasary misy fantatra eo anatiny ao a zay tena hainao ohatra iny na masokarena n'ilay fanjakana iza ny tena mahazo an'ity a za moa hoe ty mpiandry fotsiny sa tompony a tsy maintsy maka amin'le voasary eo any ianao tsy fantatra ao zay masokarena dia alefanao ihany io ka io tonga amin'le hoe olany ihany ny paisokady ahoana tsy mba cran salitako mivoaka ihany ny bois de rose mivoaka daholo ka tsatsaka eto zao tenenitsika hay ty ka tsatsaka kely mety 5,000 ny nividiananarivo ary aloha mandray le 5,000 androany aloha ka tsy fantatrako tsika manao fikarohana zao ny vidin'ny any ohatr' zao ary zao ny vidin'ny any ohatr' zao ary fa le fikarohana ange tsy miverina eny amin'le toerana anaovana le fikarohana fa tsy adala mihitsy reo aloha zavatra fantatro ve hoe tokony ho ray etsy mividin'ity tanàlana anankiray ty dia mametiko aminao 5,000 ty dia tokony ho jerevana hoe ahoana no atonga an'izy ireny koa zany a mba hoe ho ara-dalàna ahafahana mivarotra indreny ahoana ny fomba azahoany tena mifintina dia hoe ahoana na azahoan'le tena eny fotony zay tena miaro amin'io a azo tombotsoa amin'ilay sanda ngeda be teo fa tsy le sanda ngeda be fa le tena manao an'le asa an'le izy a no mahazo an'ilay a kely indrindra raha tetika tena tiatsika zany hoe azo an'izay hoe sady mahazo tombotsoa ara économique tsika mahazo tombotsoa ara écologique ia dia misaotra anareo efatra menadamo zany nitondra an'izay atao hoe vaovao fampizarana teo zay